tompolahy sy tompokovavy voalohany teniko dia mananitra fiarahabana antsika rehetrarehetra tonga zao maraina zao amin'ny ty lalonana ara-panjakana zay natokatsika mba ankalazantsika ny ivony fa enimpolo taona ny fandrarana ny fonja eto Madagasikara. Afaliana tokoa ny amin'ny tenako ny mijoro eto anoloana anio mba ahafahantsika miara-mankalaza an'izany fotoan-dehibe izany. Isaorako ihany koa izy avondrindra nanometsika zao tomponandro zao satria nateo aza ny fikasana teo amintsika tsy tanteraka zao zavatra rehetra zao raha tsy misy ny fitahina. Entiko etona ny fialatsiny avy amin'ny filohan'ny Repoblika izay nana fikasana tokoa ho tonga eto amin'ny androany kanefa no ny antony maro isan-karazana ary fantatsika moa ny fizotra ny raharam-pirenena amin'izao fotoana zao dia ny tenako no misolo azy amin'izao fanokafana zao lalonana ara-panjakana zao. Zava-dehibe tokoa ny ankalazantsika ny faha-enimpolo taona ny fandrarana ny fonja eto Madagasikara satria tsy misy filaminana ary tsy misy ny fandriampahalemana. Raha ny fandrarana ny fonja tsy manao ny asany ara-tokony izy. Isaorako be dia be ianareo nivon'ny fandrarana ny fonja amin'ny ankapobeny Sankanava tamin'izay enimpolo taona lasa zay. Ny zavatra hita sy tsapa ary ekena zany fa marefo dia marefo ny fampitaovana ary ny fonja eto Madagasikara ny raha mahita zany dia toa efa tena ao anatin'ny toetoetra zay tokony isiny fanavaozana azy ka zay no mahatonga itsika amin'izao fotoana ohatran'izao tsy ankalaza fe ankalaza fotsiny fa tokony hibanjina ny anjara asa zay takiny ny vaninandro amin'izao fotoana zao ary anatin'izany koa ny fomba ametrahana zay lamina eo amin'ny fandrarana ny fonja mba tena hitodika bebe kokoa amin'ny famenoana ao anatin'ny ezaka iombonantsika ny amin'ny fampandrosoana ny firenentsika izany. Zavatra ao ambadiky ny tiako resana dia tsotra. Itsika dia tsy maintsy manangana fonja vaovao na eto amin'ny renivohitry ny Madagasikara zany ary ohatran'izany koa ny any amin'ny faritra. Ny fitram-panjakana dia misafidy fa atomboka amin'ny taona ty ny fananganana fonja vaovao ary fananomezana toromarika zany an'Andriamatoa ministre ny fitsarana ny mba hijery ao anatin'ny fotoana fohy ny toerana zay ahafahantsika manangana zany fonja vaovao zany. Fonja zay tokony anaraka ny fenitra amin'ny tokony izy ary takiny ny fanamby zay mipetraka eo amin'ny lafin-kevitra nametrahana ny fonja. Ny fonja dia tsy hoe toerana famaizana fotsiny, toerana kosa mba isian-tsaina ary toerana mba ahafahana mandamina ny famerenana sady any anivon'ny fiarahamonina ny zay voafonja. Zava-dehibe loatra ny fananganantsika zay fonja vaovao zay ao anatin'ny tarihin-kevitra, ao anatin'ny fomba fijery zay hitondrantsika ny fanatanterahana ny fanamby vaovao zay. Ny zavatra faharoa dia matetika ny voalaza ombenimbeny na ireo mpiaro-milantika amintsika roa no milaza fa ny be loatra ny voafonja ary hita taratra zany voalaza teo tamin'ny totanisa
voalazan'ny andriamatoa ministre teo sy izay nandray fitenenana teo ny mahakasika an'izany ka zay mahatonga atsika dia tsy maintsy mamaritra fomba fiasa vaovao koa eo amin'ny fifandraisan'ny fonja sy ny fitsarana raha ohatra ka ny voafonja izay mbola tsy nandalo ny fotoan'ny mpitsarany dia maro izay voafonja ao anatin'izany toetoetra ny mahakasika ny voafonja zay kanefa mbola ao anatin'izany hoe détention préventive zany zay mahatonga atsika dia tsy maintsy mandamina keo ny ezika rehetrarehetra tokony atao mba ahafahan'ny ireo voafonja indraindray tsy voelika akory kanefa mifonjena atao anatin'ny fotoana tsy rariny zay no mba nentanako atsika ny fitsarana mba anao ezaka goavana mba anafaingana bebe kokoa ny fotoam-pitsarana ireo voafonja ireny satria izy ireny koa dia manamaloka ny fomba fitantanantsika ny fitsarana sy ny fandrarana ny fonja makapobeny isorako be deabe anareo nivon'ny ministera zay efa nanao ezaka ary zay voalaza teo amina tsarana ny sakafon'ireo voafonja zava-dehibe loatra ny fanajantsika ny zon'olombelona ny zoma olona anireny voafonja reny satria izy reny mbola azo ametrahana fitokisana eo amin'ny fiarahamonina rehefa tafaverina ana fiarahamonina zareo afaran'ny fotoanany na voafonja azy be dehibe ny ezaka mbola tokony atao tsy eto Antananarivo fotsiny tokony anaovana an'izany fa erana Madagasikara rehetrarehetra mihitsy mba ahafahan'ny tsika mba miezaka najantsika zany zo ny olombelona eo amin'izay voafonja zay ny ezaka maro zay mbola miandry atsika dia fantatsika amina andavanandro ny asantsika fa indrindraindrindra ny fijoroantsika ao anatin'ny voalaza teo ny fahendrena sy ny fahamendrena eo amin'ny fanatanterantsika ny asa zay sahantsika ho fandrarana ny fonja takiny ny firenena antsika zany takiny voaka malagasy antsika zany satria zay no adidy sy andraikitra ny mpandrarany fonja nakapobeny mba ahafahantsika tena iroso tokoa amin'ny fampivoarana ny firenentsika sy ny vahoaka malagasy zany ny tenako dia mametraka olo ara-pahamena tokoa ny fijerena fampitaovana ny eo fandrarana ny fonja voalaza teo ny mahakasika ny fanorenana fonja vaovao fa marina dia marina voalazanareo teo ny mahakasika ny fanatsarana tokoa ny fampandiana ny raharano fonja anakapobeny na ny fampitaovana eo amin'ny lafiny arma fitaovam-piavidina zany na eo amin'ny lafiny ny automobile sy zay azo ampiasaina amin'izany tika ambara dia tsotra anao ezaka zany tsika anao ezaka ny fitram-panjakana fa ny zavatra takina antsika kosa dia zay ezaka zay dia olombelona no mikirakira ny fandrarana ny fonja ka adidy iombonantsika zany adidy iombonana ao anatin'ny fijerena trany mahavo ny hevitra rehetrarehetra ametrahantsika ny tompontsoa ny firenena izay iombonatsika dia nitrodrananareo amin'ny alaran'ny fitram-panjakana ny tenako dia nareo rehetrarehetra mpandrarany fonja manerana Madagasikara aleo alasana amin'izay asa goavana sy adidy goavana izay raisinareo amin'ny fametrahana ny filaminana ny fandriam-pahalema eto Madagasikara mirahasoa dia nareo rehetrarehetra tratran'izao fety tsingerin-taona fa enimpolo zao ary indrindrandrindra ny manentana trano ny tenako isika rehetrarehetra anao soa sy ny tsara amin'ny asa manandraikitsika amin'ny andavanandro ny fiainatsika mba ahafahantsika tokoa ametraka ava tompontsom-pirenena satria masina ny tandrasana firenena izay mila isika
zanany rehetrarehetra amina andraikitritsika rehetrarehetra ny firenetsika ka mahireza amin'ny asa dia mankasitrika anareo amin'izay vehivavita dia mbola manantena tsaratsara koa ny aminoavy misaotra tompokolahy misy tompokolahy